Ny fifandraisan'ny tetibolam-panjakana sy ireo olana maro samihafa, io no lohahevitra andraisina tao anatin'ny famelabelaran-kevitra narahana ady hevitra izay nirahana tamin'ny vondron'ny mpandraharaha eto Madagasikara na ny Gem sy teo amin'ny talen'ny tahirim-bolam-panjakana andriamatoroby manana Orlando io tolakandro io tetsy amin'ny Carlton anosy. Isan'ny nambaribarin'ity farany tao anatin'ny fotoana moa ny fahaverezan'ny vola betsaka teo any ny sampandraharaha izay tataniny noho ny tsy fahamatorana eo anivon'ny fanaraha-maso izay misy. Nahaverezana vola tsy toko tsy foroana ny tsy fahampian'ny fanaraha-maso ny famoaham-bola ao anivon'ny tahirim-bolam-panjakana na ny trésor, satria atr'izay raha natao ny kajikajy dia tombahana eo anelanelany 5-10 hatramin'ny 5-15 miliara ariary ny vola nisy naka, izany hoe mahatratra 100 miliara ariary na 300 tapitrisa dolara amerikana ny vola very isataona. Io ny fantatra nandritry ny fionana teo amin'ny vondron'ireo mpandraharaha na Gem sy andriamatoa Robman Orlando tale generalin'ny tahirim-bolam-panjakana io arivo io tezy amin'ny Carlton Etsenosy. Ny fifandraisany tetibolam-panjakana sy ireo olana maro samihafa eto amin'ny firenena, io ny lohahevitra nampitondraina izany valandresaka narahina ady hevitra izany. Nampangain'ny tale generalin'ny trésor nandritry ny fotoa ihany koa fa misy ireo fomba raty tsikaritra eo amin'ny famoaham-bola avy eo amin'ny tahirim-bolam-panjakana. Isan'ny nomariana nandritry ny fotoana ny fampiasana volam-panjakana mankany ampetra-bolan'olontsotra. Araka ny nambaran'ny tale generalin'ny tahirim-bolam-panjakana ary dia misy ny pirofo rehefa nataony fanadiadiana ary ny 80% ny fanodikodonam-bola nisy nanao hoy izy dia tsikaritra fa avy amina hapetra-bola mifandraika amina fitoeram-panjakana avokoa. Nisy ihany koa ny surfacturation na fanampitsonana tetibola ampiasaina eo anivon'ireo fitoeram-panjakana izay mahatratra 200 hatramin'ny 100,000. Nataon'andriamatoa Robman Orlando ohatra ny fanampitsonana vidina menaka fampiasa amin'ny fiara izay efa mahatratra 5,700 ny litatra iray, kanefa rehefa nataony fanadiadiana ho izy dia mitetina 5,700 ny vidiny 5 litatra. Eo ihany koa ny facture fictive na ny factura noforonina ary nataony ohatra tamin'izany ny sekal na ny chèque carburant izay mitetina 70 miliara ariary kanefa 80 miliara ariary dia efa mahavita. Raha nataony kajo madinika ho izy dia efa mahatratra 6 sy 5,000 tapitrisa ny litatry ny solika voavidy amin'izany vola zany, ary raha toa ka mandeha 20 litres 100 ny fiara ampiasain'ny ministera ray dia efa mahatratra 80% ny kilometatra vita amin'izany. Azo taony kajikajo madinika hoy ny talehan'ny tahirim-bolam-panjakana raha zaraina ministera misa 30 izany vola izany.